Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia mbola ankafaliana hatrany no anolorana anao indray any mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka. Ao anatin'izay toetry ny andro izay indray ara dia tsara no manamarika fa dia ny fifandimbiasana rindrin-drahona ato atsimon'ny fandalovana rindrin-drahona ato atsimon'ny nosy no handrafitra ny mety ho toetry ny andro amin'izay 3 andro manaraka izay. Izany hoe raha ny fiantraikany eo amin'ny toetry ny andro dia ny hafanana ambony indrindra izany no hiakatra raha ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany, ny aty amin'ny andrefana sy ny avaratra andrefana moa dia tsy hisy fiovana firy mahakasika an'izay maripana izay. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany mahakasika an'izay ary ho an'ny rahampitso maraina izao dia somary mandrandrahona hatrany aloha aty amin'ny manodidina ny Ambatosoa sy aty amin'ny faritra Sava aty, mety arahana tandrifindrahona kely aty amin'ny Maroantsetra sy Antalaha, fa ny ankoatr'izay kosa dia masoandro mibaliaka no tena hibahan-toerana. Tolakandro kosa indray dia mitovitovy amin'izay maraina izay hatrany, mitoetra ny orana mahalana aty amin'ny morontsiraky ny Analanjirofo sy Ambatosoa ary aty amin'ny morontsiraky ny Antalaha aty. Ny ankoatr'izay dia mbola mibahan-toerana hatrany ny masoandro mibaliaka. Ny tombatombana ho an'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 24 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Ny ambany indrindra kosa dia any Vakinankaratra no somary mangatsiatsiaka ny vao maraina, tafidina hatramin'ny 7 degré celsius. Morontsiraka atsinanana 27 ka hatramin'ny 28 no mafana indrindra, ary aty amorontsiraka andrefana kosa dia 31 ka hatramin'ny 35 degré celsius mafana indrindra. Raha manerana nosy no jerena dia aty andrefana no mafana hatrany aloha, Maintirano sy Morondava 35 degré celsius. Toy antsika ho amin'ny tontolo andro ny alatsinainy kosa indray dia misy tandrifindrahona miserana aty amin'ny morontsiraky ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana aty. Ahitana orana mahalana hatrany moa ny morontsiraky ny Antalaha sy Maroantsetra, fa ny ankoatr'izay dia mbola mibahan-toerana ny masoandro mibaliaka. Eo amin'ny tombatombana ho an'ny maripana ny alatsinainy kosa indray dia 24 hatrany aloha mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany morontsiraka atsinanana, 26 ka hatramin'ny 27 degré celsius, ary ny morontsiraka andrefana dia 29 ka hatramin'ny 34 degré celsius. Mahajanga sy Maintirano mafana indrindra ho an'ny alatsinainy, 34 degré celsius. Ambarantsika toetry ny andro kosa dia ny tontolo andron'ny talata ny tolakandro no misy orana miserana aty amin'ny morontsiraky ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana hatrany, fa ny ankoatr'izay aloha dia mibahan-toerana ny masoandro mibaliaka. Ny maripana vao vinavina raha ho an'ny talata manodidina ny 22 ka hatramin'ny 25 mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa dia 24 ka hatramin'ny 28 degré celsius, raha toa ka 28 ka hatramin'ny 35 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Raha ny manerana ny nosy aloha no jerena ho an'ny tontolo andron'ny talata dia mainty rano hatrany aty amin'ny faritra Melaka mafana indrindra, 35 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka an'izay hatramin'ny farany, dia manasa anao hatrany moa manaraka indray. Veloma tompoko.